Vavaka fisaorana. Anao ny dera, anao ny laza, anao ny voninahitra mandrakizay. Ry Andriamanitra, Rainay be fitia, Jesoa Kristy, Zokinay malala. Tsy hainay, Tompo, ny tsy hisaotra Anao manoloana ny zava-tsoa rehetra izay arotsakao eo amin'ny fiainanay. Tsy ary voatanisa izany, Jesoa, hatramin'ny nitehirizanao anay tao amin'ny kibon'i Neny, hatramin'ny namoahanao tao an-kibo, hatramin'ny nitantananao ny premier pas-nay rehetrarehetra, mandraka ankehitriny, ary ny hoavinay rehetra efa voasoritra ao avokoa. Ahoana moa Tompo ny tsy hisaoranay fa tena tsara loatra Ianao sady mpanao ny tsara ary izay rehetra nahasoa anay tsy nofihininao. Misaotra e, mankasitraka e. Jesoa Kristy. Ankoatra ny famonjena izay natolotrao dia miasa fatratra Ianao mba hanananay fiainana mamy na dia mbola ety amin'izao tontolo izao ara. Misaotra e, mankasitraka e, tsy tambo voatanisa anay tokoa, Jesoa malala, ny fahasoavana izay arotsaka ao aminay, tsy noho ny herinay na ny tanjakay Jesoa malala ô, ary tsy misy noho ny ratsan-tananay, fa Ianao no nahatohizao anay. Mankasitraka e. Mankasitraka amin'izay rehetra nomenao anay, fa tena nataonao tokoa ny zavatra rehetra miara-miasa hahasoa anay, izay rehetra notendrenao Jesoa dia ny hanasoavana anay. Naharianao izao tontolo izao hanasoavana anay. Naharianao ny ahi-maitso Jesoa ho anay olombelona. Naharianao ny biby. Naharianao ny zava-boary ho anay olombelona. Noharianao Jesoa malala ny kintana, ny masoandro, ny lanitra, ny fahazavana ho anay olombelona. Misaotra e, fa tsara loatra Ianao, sady mpanao ny tsara. Misaotra ihany koa Tompo malala ô, ny amin'izay mety nangatahanay nefa tsy azonay, satria mahasoa anay izany Jesoa malala ô, izahay toy ny zaza tsy mahafantatra izay mahasoa anay, fa Ianao no nahalala, ka tsy nomenao izany, ka isaoranay izany Jesoa, fitiavanao izany. Misaotra ny amin'ny famonjen-dehibe izay natolotrao anay. Misaotra ny amin'ny fotoana izay tinendrinao andraisanay ny valim-bavaka Jesoa. Misaotra Anao sahady izahay ny amin'izany rehetra rehetra izany. Dia voninahitra ho Anao irery ihany. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy no anatanterahanay izany vavaka izany. Amen.